Ilay sorona fahaefatra. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Hovelomin'i Onimihaja Nirina. Lanto. Anjariliva. Salohy. Vanintsoa. Mirambola. Ary Lalaina. Miaraka amin'i Ariliva. Tahina Nantenaina. Le Mec. Mihaja. Nambinina Randria. Ary Nirina Rochelle. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro faharoa. Iny eny manova fa nivoaka ny vavahady. Mitondra be zary. Andeha hiantsena zany. Aleo andeha alohaloha fa hitako ny tsena andehanana iny. Sady tsy dia lavitra. Azo daholo ireto ny entana ka. Fa mavesatra izany an! Tsy maintsy handeha taxi za rehefa avy eo. Manova? Najoro? Eh, za ihany re ity fa aza taitaitra e. Manao ahoana ianao? Salama tsara ka. Sitrana ny tongotra? Ie, tena sitrana. Fa tsy maintsy nentina norina mihitsy aloha. Tsara kosa izany. Miantsena angaha? Ie, miantsena aho fa tsy ao Neny. Dia izaho koa dia efa. Inona moa no tokony hitenenako an'izany? Mavesatra anie izy izany e. Aleo entiko ity harona anankiray ity. Tsy mampaninona anao ve? Maninona moa? Eto ihany aho tsinonako. Aza mihafahafa re manova a! Eny ary e! Ianao koa moa le efa mpanavotra foanako, tonga amin'ny ora tsy ampoizina lava. Izany tokoa moa e! Asa, maninona loatra angaha? Hody amin'izay izany e? Mbola hividy zavatra kely etsy amin'ny épicerie etsy sisa dia hanakana taxi handeha hody. Andao ary e! Tonga tsika. Midina dia potsiro ny sonnerie fa ampidiniko ny entana. Eny ary e. Tonga sady angaha? Ie, nampian'ity ramose ity dia vetivety. Manahoana ianao tompoko? Salama tsara ka. Ka tsy izy moa ilay ramose nanatitra anao teto tamin'iny e? Ie, izy indrindra ry Jeanne. Najoro ny anarany. Sendra tafahoana teny an-tsena indray izay e. Hay ve? Mandrosoa ary e. Asa na ahoana na ahoana fa ohatry ny misy zavatra tsy azoazoko amin'ity tovolahy ity. Mandrosoa re ry Najoro a! Ato no misy anay. Misaotra e! Eh? Ka hosoranao menaka sa tantely? Izay tianao a! Alao ampidirina aty ary ny entana angamba? Ao bataiko ao re! Ah! Izay. Eh, ka dia mipetrapetraha Najoro a! Dia mbola hipetraka indray kosa ve e? Fa angaha ianao maika hiasa? Hum, mbola congé aho izao ka. Hay ve e! Ary andraso ary haka ranom-boankazo vetivety aho hosotrointsika e! Sao dia hanahirana anao indray ary izany? Eii, tsisy manahirana izany re ry Najoro fa za koa nge mba mangetaheta e! Misaotra betsaka fa afa-ketaheta tokoa. Tsisy fisaorana re a. Angata-dalana handeha amin'izay angamba manofa ka. Handeha ve? Andao ary ianao ateriko ao am-bavahady e. Veloma madame Jeanne a. Misaotra a. Ie, veloma ramose a. Tsara ilay tanànanareo akia ry Manofa. Zany ve? Eny hoa. Fa firy mianadahy zany nareo? Vavy tokan'ireo ray aman-dreniko aho fa tsy manana ray tampoka. Ah. Karazan'ilay mihanta be ireny zany ianao na tsy hitako aza. Taloha? Fa tena be fiantana mihitsy an. Ary mahafatifaty be ianao rehefa tena mitsiky a! Aiza koa e! Tena marina izany ko! Zay izy dia nivoaramena indray. Aza saro-kenatra moa e! Ka ianao mahamenatra ko! Andriamanitra ô! Dobodoboka be koa izany foko izany. Fa maninona ary? Manofa. Ahoana izay? Hono hoa azafady? Ianao angaha efa manana fofom-bady na olon-tiana? Tsia daholo izy roa. Ohatran'ny sarotra no inoako fa tsy manana olon-tiana izao tovovavy izao a! Tena marina izany e! Eny e, izany hoe nisy fa efa nisaraka. Efa ela, volana maromaro izay. Izany ve? Eh? Le ianao mbola tsy manambady aloha efa fantatro. Izany hoe mody azavaiko fotsiny. Izany hoe tsisy manelingelina izany raha raha hoe miaraka isika? An? Oay, toa taitra be ianao. Ka. Mahafinaritra ianao ry Manova. Vao hitako ianao tamin'ilay latsaka taratasy iny dia dia efa tiako. Najoro? Izany ve? Ee. Fa za tsy manery akory raha hoe tsy tia ahy ianao a. Eny e, mieritrereta. Tsy izany fa tampoka be amiko. Ary ela izy izany manatitra an'ilay tovolahy iny an! Hay ireo mbola revon-dresaka eo am-bavahady ireo ny anao. Mitsikitsiky sy miranendrika ery izato razanako vavy. Mijery antsika eo am-baravarankely madame Jeanne fa sao ilainy ary ianao. Aa, aleo handeha fa ity ny numéro an'ny telefaonako. Ao ndry mamaly ahy dia ao tsika miresaka. Zay an! Eny ary e! Fa mba afaka omen-dry ahy ve ny ndry? Ie, ty ary raiso e! Misaotra. Mandra-pihaona manofa. Mandra-pihaona Najoro. Oay! Nokitihany kely ny saokako. Hila tsy hahetsika aho. Lasa izy. Iny vao nanidy vavahady manova vao niverina. Toa misy miteny irery izato izy. Humm! Marina tsy raiki-pitika lakely ity. Ka nanahoana ny dianareo tany ry dada sy neny? Hum, dia vita soamatsara aloha ny fandidiana ka. Hay kosa. Isaorana an'Andriamanitra. Efa tsisy atahorana ny amin'ny nenitoanareo e. Hay kosako, tsara izany. Izany hoe raha sanatria ka misy fiovan-javatra dia miantso eo ihany ry zareo e. Fa inona hono no tena nahazo azy ry neny? Kista? Hum, efa saika ratsy an! Tena henjana izany. Aiza izany teo? Mba ampirimo any ireto voan-dalana entina ireto aloha izany a! Eny ramose a! Nahajoro ity mandefa message ity. Inona hono izany lazainy? Manova, manam-pitiavana anao mangina ny foko. An? Ohatry, fa misy inona? Za nga nanontany anao e! Aha ka, tsy miteny irery re za e! Oadray! Hum, lasa manana fahazarana miteny irery indray izany izao? Aa, andeha hiakatra hatory aloha za ry dada sy neny a. Hum, za koa fa tena reraky ny dia ka. Oay, midobodoboka be izany foko izany. Hoe ahoana indray hono e? Raha sitrakao, aza atosika ny fitiavako fa babonao tanteraka ny foko. Andriamanitro ô, najoro. Raha mba fantatrao mantsy fa za koa tia anao an. Eny na dia vao fotoana fohy aza ny fankalalantsika. Ndray, mbola misy indray fanintelony. Te hihaona aminao aho amin'ny talata. Dia manantena valinteny mamy fatratra. Najoro tia anao. Soa afa-mandry rahavako. Eny ry Najoro a. Ho avy aho amin'ny talata hitondra valinteny mamy ho anao. Andraso valiako izy. Voaraiko daholo ny hafatra. Misaotra tsy nisalasala namboraka ny tao am-ponao tamiko. Ho avy aho amin'ny talata. Soava-mandry koa ianao. Zay! Ah, voarainy. Talata zany mamaly ny eny. Talata androany. Fotoanan'ny fanomezana izy najoro. Ary andraso izy antsoiko. Allô? Manova ihany? Oay, manahoana ndry? Salama tsara ka. Fa saika hanontany anao aho momba an'ilay fotoana. Ka vao saika hiantso anao mihitsy anie za io e. Aleo rahariva rehefa avy miasa ianao e. Dia aiza? Aza matahotra fa hitako eny an-dalana eny foana ianao. An? Zay akia! Mandra-pihaona! Ah, notapahany ny antso. Fa ahoana koa ary izany? Hitany eny an-dalana eny hono aho. Lalana aiza? Ah, miantso ahy ny tale. Eny fa ny raviny manova. Ary tsy mahita akory izy izao. Aleo arahako moramora avy ato aoriana indray. Io fa mitakerikerika. Salasala hoe hiampita handray bus ve? Andraso atonoko amin'izay. Manova? Najoro? Ary tsy tazako akory ianao. Ka manao fanjambana akia. An? Ah, vazivazy izany re ah. Ah, ary andao tsika hitady toerana resahana fa lava ny resaka. Fa ahoana? Ko miandry ny valin-tendry kosa ange za e. Hay ve. Hum, petraha aloha e. Ie. Ndry izany nge ohatran'ny tsy ao tsara e. An? An ka. Tsy tsy dia izany fa ao tsara re aho e. Hay ve. Eny ary e. Oay, raiso ny tanako dia vihino mafy be. Manova, mbola averiko eto indray fa tia anao aho. Fa ianao ve mba manam-pitiavana ahy? An? Najoro aho. Tena mangovitra koa izany. Mihaino anao aho fa lazao akia. Najoro aho. Za koa tia anao. Tena marina? Eny ry Najoro a. Tena tiako ianao. Ah, ndray kosa ny hafaliako ny marina. Misaotra akia. Misaotra nanaiky ahy. Ary ao, ao bisous kely ary aloha e. Andriamanitro, tena fitahako izany ity zanak'olona ity ve? Fa maninona ianao? Toa misento lalina sady malok'endrika vetivety teo. Ka izao re manova. Fa misy inona Najoro a? Tsy... Oay, loza, inona ity mahazo ahy? Saika hiteny tampoka taminy aho hoe aoka ihany fa vaniko izao. Najoro a! Fa misy inona hoa? Tsy salama angaha ianao? Salama tsara re e! Salama tsara fa ny fanahiko no marary ity. Indrisy, efa tongotra mby an-dakana tokoa ny anah ity ka tsy afaka miverina intsony e. Nefa dia tena mahafinaritra ahy manofa. Tsy ohatran'ny fihetseham-poko tamin'ireo telo teo aloha. Ireo telo teo aloha. Manofa izany izao ilay vady fahefatra ve? Najoro! Midina ety ambonin'ny tany ianao fa lasa lavitra be ange e! Eny akia. Fa zao re ry Manova. Za tsy mba tovolahy tia milalao fitiavana ireny na hoe hifampitaritarika fandany za ireny a! Zany hoe. Zany hoe tena vonona aho ny hampakatra anao ho vady andefimandriko raha tianao. Toa taitra be ianao? Angaha tena vaovao manaitra be izany akia? Ka tsy nampoiziko. Eny e. Fa tsy maninona raha tampoka aminao aloha ilay izy. Mbola omeko fotoana indray ianao hieritreretana aloha. Izany an? Misaotra Najoro a. Aza matahotra fa tsy ela ny valin-teniko. Ay. Za ange efa tia anao e. Hanambady? Te hanambady tokoa ve aho? Ka maninona moa e? Tiako najoro. Sady izaho efa 24 taona. Antonony tsara amin'ny resaka fanambadiana. Dia gaga anao mitsiky sy mimery ireto an-jaridaina eto ary manofa. Toa tsy mijery ireto voninkazo akory fa mibanjina an'io lanitra io. Jeanne? Hum? Ataoko fa mba hoe hanondraka na hanala ireto faritra ireto izato ianao. Hay mandrevirevy fotsiny ito. Hum ka. Faly be ary Jeanne a. Dia inona hono izato mahafaly an-drazanako vavy ary e? Jeanne? Hum? Hanambady aho. Hum? Ilay sorona fahaefatra. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'i Onimihaja Nirina. Lanto. Anjariliva. Salohy. Vanintsoa. Mirambola. Ary Lalaina. Niaraka tamin'i Arliva. Tahina Nantenaina. Le Mec. Mihaja. Nambinina Randria. Ary Nirina Rochelle. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa.